Azano magaskani fa tuzonja kusani akoni zavansio teni amni foire internationale de l'agriculture teni tanzumba tu etskia zai Mariana fa ambulai tui rampitsu. Tetikasa projet RMO moa zany a na ny projet jeune entreprise rurale dans le Moyen-Ouest de tetikasa anankiray a eo ambany fiahin'ny ministère ny fambolena sy ny fiompiana zany hoe rattaché direct amin'ny direction générale de l'agriculture tetikasa fa vatsin'ny banque africaine pour le développement vola ary tetikasa raha ny faritra iasany a de faritra roa ny tena ny asany hatrany ampiandohana de ny faritra Bongolava sy Amorony Mania ahitana ny distrikta any ambato finandrahana sy ny distrikta any feno arivo be a sy Tsirony Mandidy. Taty amin'ny taona 2023 moa de nanitatra faritra nitatra tamin'ny faritra enina zany hoe lasa faritra valo ny tetikasa projet RMO tao anatin'ilay tetikasa momba ny COVID na ny PMDU moa zany. Ny inona ny asan'ny tetikasa projet RMO a de mizara roa lehibe ny tetika ny asa ataon'ny tetikasa projet RMO a de ny fanampiana ny olona ao anatin'ireo faritra iasan'ireo a nareo atsotsika hoe population autochtone ary ny ray lehibe indrindra de ny fanampiana ihany koa an'ireo orinasa mpandraraha madinika vao miforona na ny atao hoe jeune entreprise rurale hiasany amin'ireo faritra reo. Zavatra maro ihany koa ny ataony tetikasa projet RMO toy ny fanaovana ny fotodrafitrasa eny ambanivohitra, manao barazy roa amby roapolo eo zao ny vitan'ny tetikasa projet RMO amin'izao tsika miteny zao mizara amin'ny faritra anankiroa. Akoatran'izay a maro ihany koa ny infrastruktura na ny fotodrafitrasa ataony tetikasa toy ny manao ekôla ny tetikasa, manao centre de santé de base ihany koa ny tetikasa fa mba hahafahana zany a manao a mba hahafahana ihany koa zany a manatsara ny tontolo iainan'ireo orinasa zay hiasany amin'le zone d'émergence agricole. Akoatran'izay moa raha ohatra ka tsy mahatratra ny foara dia manentana antsika anantona ihany koa ny birao an'ny tetikasa projet RMO raha eto Antananarivo dia eny Anantsana, raha ny faritra indray a Bongolava ohatra dia ao amin'ny birao an'ny DRAE na ny direction régionale ny agriculture sy élevage any Tsirony Mandidy a, raha ho any Ambositra indray a dia any amin'ny birao an'ny DRAE ihany koa direction régionale ny agriculture sy élevage any Ambositra. Zay zany no atonina raha sanatria tsy mahatratra ny ady fa manentana antsika hatrany zany ho avy maro a ato amin'ny foire internationale de l'agriculture. Yeah, ny tetikasa padapy a dia tetikasa vatsin'ny tetikasan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana zay vatsin'ny banque iraisam-pirenena sy ny agence française de développement vola dia miasa zay amin'ny faritra efatra eto Madagasikara, dia ny faritra Analanjorofo a, faritra Sava, ny faritra Boeny a ary ny faritra Sofia. Manampy a ny fikambanana tatsa sy ny tatsa ary ny atao hoe opérateur privé isehatra eo amin'ny lafin'ny fambolena, ny eo amin'ny famokarana masomboly a, ny famatsiana
fitaovana famatsiana ny anapamokarana ny intrant ozy izy tsika ny tatsa fanamorana ny rehetra reny zany no tena andraikitry ny tetikasa. Ny tetikasa koa amin'ny hoe agriculture durable anazy dia mametraka lanja lehibe mihitsy ny tontolo iainana, dia manampy ihany koa zahay andreo vondron'olona ifotony sy ny mpitantana ny faritra arovana, ny MNP zany, ny VVF ary ny VP de Green Fond any amin'ireo faritra izay esanay. Ny raha ohatra ka manantona eto amin'ny standny padapy ato anatin'ity fiaty dia afaka mifampiresaka momba an'izay fandrarahana eo amin'ny lafiny zezika, eo amin'ny lafiny fampitaovana ary eo amin'ny lafiny anapamokarana any amin'ireo faritra izay hiasana ireo, fa manampy mihitsy izay ny mpandraharaha izay hisehatra amin'izany asa izany. Ferma haina dia orinasa misehatra indrindra miresaka sesama sy baobab. Ankoatran'izay koa moa izay manatina manao transformation laitière sy transformation na fruit. Amin'ny resaka sesama sy baobab mampiasa an'izany izay amin'ny eo amin'ny resaka alimentaire, eo amin'ny resaka sakafo, satria ireo produit anankiroa ireo izany tena anisan'ny tsara be ho an'ny fahasalamana. Ny sesama manokana izao tsara be izy ho an'ny fahasalamana atidò, nefa ankoatran'izay koa be dia be ireo singa mineraly betsaka ao anatiny toy ny hoe calcium, magnesium, fer, zinc, acide gras essentiel, izay mampatsara tokoa ny fahasalamana. Dia eo koa nefa ny vokatra avy amin'ny baobab izay manankarena vitamine C. Mampiasa anazy ireo izay eo amin'ny alimentaire satria misy produit any anankitelo izao izay anisan'ny ekena hoe ho complément alimentaire. Misy an'ilay hoe potrana sesama sy baobab izay izao ny anisan'ny malaza indrindra, izay anisan'ny amidy any amin'ny grande surface. Dia eo koa nefany manana an'ireto amin'izao fotoana izao koa izany izay manao huile végétale, première pression à froid, huilena sesama sy huilena baobab, natao indrindra hikarakarana ny vatana, ny tarehy ary ny volo. Singana manokana mahakasika ny huilena sesama, izy io izany huile izay tena tsara be ho an'ny hoditra satria huile sèche izy io nefa nisy sady betsaka vitamina A no vitamina E no acide gras essentiel, mahasolo tsara ireny crème isan-karazany ireny izay azo atao amin'ny vatana. Mandray anjara izay aty amin'ny FIA androany sy rapitso manasa anareo hitsidika ny standinay aty akaiky ny misy an'ny laiterie mamin'ny aina, dia afaka mijery koa an'ireo produit any vaovao isan-karazany. Ankoatran'izay nefa araka ny resako teo amidy any amin'ny grande surface ny entanay any amin'ny Jean Bosco, Shoprite, Supermaki, Shop Liantsou. Dia ankoatran'izay koa manana magasin anay izay ery Ambita, Ampitany Saint-Michel, Antarbe. Ka raha roa tiara ny fandalovana aty amin'ny FIA mahita an'ireo produit anay isan-karazany manandrana misy fanandramana hatramin'ny hoe yaourt miaraka amin'ny sesame, izay fomba anankiray tsara indrindra azo hinanana poudre de sesame izay vokarinay. Izay ihany koa no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatra amin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoklasy tompoko vavy. Fia nanolotra anao teo ny vaovao.